Ho antsika eto Fianarantsoa ny manodidina. Te hanatanteraka ny nofinofinao ve ianao? Te hiasa amin'ny resamble lehibe ireny? Tonga hanatanteraka ny fanirianao ny THM, Troeline Entsimada, sekoly fanta-daza maneran-tany. Ao anatin'ny iray volana monja dia ovefenao ireto taranja ireto: spa, hôtellerie, tourisme, leadership ary ny teny anglisy. Ny alatsinainy amin'ny 10 Jolay ho avy izao no hanomboka ny fisoratana anarana ao amin'ny resto karaoké La Verdure Anjoma, akaikin'ny dispensaire. C'est ao amin'ny TV Plus Fianarantsoa Ambalapaiso. Bâtiment projet jeune leader. Ireo tsy ariary monja ny sara-pisoratana anarana, ahafahanao manaraka ny fiofanana rehetra. Marina fa hotoronana certificat international ireo izay mahavita hatramin'ny farany ny fiofanana. Ary rehefa misy sambo lehibe croisière afaka indray asa izay navita fiofanana. Ny 9 aogositra hatramin'ny 7 septambra no hanaovana ny fiofanana, ka manasantsika rehetra ary handray anjara. Vonjovonjeo ary ny toerana, fa ireo 5 tonga voalohany ihany no raisina. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoina laharana 034 06 852 06 034 40 238 18 na mandroato amin'ny compte Facebook Verdure Carax na Vision Event. Ny Vision Event sy ny TV Plus Fianarantsoa Ambalapaiso dia manolotra anao misy taom-baovao malagasy. Ka amin'izany ny safidianana izay tovovavy mendrika misalotra ny anarana misy taom-baovao malagasy 70 sy 20. Vehivavy ianao mirefray metatra sy 80 na mihoatra, tsara tarehy, tia mifaninana, 70 hatramin'ny 520 taona. Tongava misoratra anarana ao amin'ny restaurant karaoké La Verdure Anjoma, akaikin'ny dispensaire. C'est ao amin'ny TV Plus Fianarantsoa Ambalapaiso. Manomboka ny alatsinainy 9 Jolay ka hatramin'ny alakamisy 4 Aogositra amin'ny 2 tolakandro ny fisoratana anarana izay amin'ny sarany R1,00 ka vonjovonjeo ary. Hiavaka izy ity satria dia ahazo fiofanana maimaimpoana miaraka amin'ny THM na ny Troeline Entsimada mahakasika ny spa, hôtellerie, tourisme, leadership ary ny anglais ireo mpifaninana rehetra. Fa ny tena goavambe dia ny fialan-tsasatra any amin'ny Nosy Sainte-Marie ao amin'ny hôtel Libertalia ho an'izay mivoaka mpandresy. Marihana fa ihany koa avokoa izay lany rehetra amin'ny fialan-tsasatra io. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoina laharana 034 06 852 06 034 40 238 18 na mandraka ihany koa amin'ny compte Facebook Verdure Carax na Vision Event. Mahay mihira ve ianao? Mahay tononkalo, mahay tantara an-tsehatra, eny hatramin'ny fampimehezana. Vonona nampy ianao hanandratra izany talentanao izany La Verdure Restaurant Karaoké Anjoma Fianarantsoa. Amin'ny alalan'ny open mic. Tavanao anareo ny sehatra isaky ny alahady amin'ny 3 hatramin'ny 9 ho avoaka amin'ny fahitalavitra TV Plus Fianarantsoa Ambalapaiso. Sangan'asanareo mandritra ny herinandro. Hanomboka ny alatsinainy 10 Jolay izao ny fisoratana anarana. Isan-kerinandro ny fisoratana anarana ato amin'ny restaurant karaoké La Verdure amin'ny sarany mirary dia mirary R1,00. Tsy hanavana fa rehefa mpanakanto vao misontra dia entanina avokoa handray anjara. Azo adino koa fa afaka manafana ny misy taom-baovao malagasy
izay atao tsy ho ela miaraka amin'ireo mpanakanto matianina ireo rehetra tonga misoratra anarana. Raha mila fanazavana fanampiny dia atsoiny laharana 034 06 852 06 40 238 18 na manorata ihany koa amin'ny compte Facebook Verdure Carax na Vision Event. Falamirava-tsika rehetra indray ny tokantrano any izay manaraka ny fandarana izao. Falamirava ihany koa ny Monsieur Rakotarsou Jean-Luc, président ny Vision Event. Falamirava ny namana Nathalie dia falamirava-tsika rehetra mpijery mpanaraka n'izao fandarana izao ny tokantrano any. Inona ny vaovao Monsieur Jean-Luc? Ny vaovao dia misy tokoa. Tsaloko tsara efa nivahiny teto amin'ity fandarana ity izay fotoana tsela izay napafantatra ny resaka momba ny Vision Event. Dia tamin'izany fotoana izany nitenenanay ireo hetsika izay karakarainay sy ataonay. Ankehitriny nefa dia tonga maro ny fanontaniana tonga aty aminay na any amin'ny Facebook izany na miantso atarbe na tonga mivantana ihany koa. Dia fanirinay mba ampafantatra misimisy kokoa ilay hetsika ataonay dia ilay hetsika voalohany rena momba ny fiofanana izay efa mandeha amin'ny haino aman-jery, efa mandeha amin'ny internet Facebook ihany ny dokam-barotra momba izany. Inona tsara moa monsieur ny sekoly miara-miasa amin'ny Vision Event amin'ny fiofanana io? Ny sekoly miaraka aminay aloha tsara ny manamarika fa sekoly fanta-daza maneran-tany izy ity dia sekoly antsoina hoe THHM. THHM. Ny fanalavana an'izay THHM izay? Ny fanalavana ilay THHM dia hoe Tohelina Hensmada. Dia inavy ireo taranja ianarana mandritra ny fiofanana? Maromaro ny taranja ianarana mandritra ny io fiofanana io. Ny voalohany indrindra amin'izany dia ny SPA. Maromaro ny fanontaniana momba an'izay SPA izay tany anaty Facebook tany na antso-tarbiza dia tsara aloha mampafantatra inona ilay SPA. Zaho zao dia manontany ianao hoe hainao ve izany SPA zany zao? Tena sarotra aloha izay tonga mbola tsy fantatro mazava. Ia, izany SPA zany dia zavatra efa melipatrana izy io efa azo lazaina hoe be dia be ny olona manao azy sy mampiasa azy. Any amin'ireny hotely be ireny dia tena vola be ny manao an'io SPA io. Any amin'ireny toerana trano fikarakarana vatana sy fotodrafitrana vatana io dia tena lafo ny manao an'io. Ary amin'izao fotoana dia betsaka ny orinasa tahaka ireny hotely sy trano fikarakarana vatana ireny mitady amin'ireny olona mahay SPA ireny dia inona n'ilay SPA matetika anaty horonan-tsary na anaty documentaire ihany koa dia misy an'ireny SPA ireny. Ny atao SPA dia ilay mijery dia ao amin'ilay toerana ohatra hoe efitra anankiray dia ilay mipetraka ao ilay olona dia misy ilay ohatra seloka miakatra iny atsondro vazaha koa ilay hoe sauna sy ny tahak'izany. Ireny ny atao hoe SPA. Indray misy ilay olona matory dia asiana ilay ohatra vato mafapahana iny amin'ny lamosiny eo. Ohatra ireny zany ny atao hoe SPA fiofanana momba ireny. Ankoatra ihany koa dia misy ny fiofanana hotellerie, misy fiofanana momba ny tourisme, fiofanana leadership ary fiofanana teny anglisy. Mitambatra ao anatin'ny fiofanana daholo izay rehetrarehetra izay taranja dimy izay. Tsy misaratsara krisy dimy ireo fa mitambatra ao anatin'ilay fiofanana anankiray avokoa. Dia ny sarany fisoratana anarana sy ny toerana fatao hisoratana anarana aizasaiza daholo? Ny toerana ahafahana misoratra anarana dia misy anankiroa raha eto Fianarantsoa. Ny voalohany indrindra amin'izany dia ao amin'ny restaurant karaoké La Verdure Anjoma akaikin'ny dispensaire na any amin'ny TV Plus Fianarantsoa Ambalapaiso eo amin'ny bâtiment projet jeune leader ilay trano mavomavo lehibe io. Dia manomboka oviana izany ilay fiofanana amin'io? Ny fiofanana dia anomboka amin'ny alatsinainy 9 Aogositra.
maharitra firina ny fiofanana fa ohatra ka hoe Maharitra eo amin'ny ray volana mahery kely eo ny fiofanana. ray volana mahery kely dia isaky n'inona no mianatra isan'andro ve sa isaky ny andro sa Satria fiofanana maromaro ilay taranja dia mianatra isan'andro mianatra maraina sy hariva, latsinainy hatramin'ny zoma dia mianatra foana. dia misy niveau takinareo ve amin'ilay olona afaka miofana sa hoe niveau rehetrarehetra dia mety daholo sy ny taona hoe hatretikatretain afaka manao an'ilay fiofanana? Ny taona aloha no amaliko azy voalohany indrindra hoe tsara raha mameotra ny 20 taona satria olona andeha hiasa ilay olona avy eo dia eto amin'ny tany sy firenentsika moa dia tsy afaka mampiasa olona latsaky ny 20 taona dia hoe tsara raha mameotra ny 20 taona aloha ilay olona alohan'ny anaovana ny formation mba ahafahany tonga dia miasa avy eo. Ny niveau kosa indray dia tsara raha mba manana farafaratsiny niveau baccalauréat mba ahafahana mandroso amin'izay fiofanana izay. dia ny sarany fisokatana anarana misy sara fisokatana? Ia, ny saran'ilay fiofanana anankidimy teo dia 200,000 ariary. Ie, dia vita ve ny fiofanana dia misy certificat zaraina amin'ireo mpiofana sa vita fotsiny dia samy vita? Ia, araka ny efa noteneniko hatrany voalohany teo dia hoe sekoly fanta-daza maneran-tany ity sekoly ity. Rehefa vita ny fiofanana mazava ho azy tahaka ny fianarana sy fiofanana rehetra dia misy maintsy misy ny diplôma na certificat amin'ny farany ka ny zava-dehibe amin'ity sekoly ity tombotsoantsika zany dia certificat international no tolorany rehefa vita ny fiofanana. Tsara be zany. dia tantaninna manity kansaiko koa amin'izao manko olana be ilay fitadiavana asa ho an'ny tanora be da be ny manana diplôma sy ny sisa nefa ny petraposiny tsisy asa tsy mahita asa dia nareo en vision 26 sy ny THHM mikarakara n'ity formation ity ve manana asa atolotra ho an'ireo olona mpifanana ireo rehefa vita ny fiofanana mazava ho azy? Tena tsara fipetraka izay fanontaniana izay satria mampalahelo ny tanora ankehitriny tena mahafantatra olona maro ako amin'izao manana licence manana master nefa indraindray dia vita fianarana dia mirenireny eny izy sisa. Tsara aloha mamerimberina hatrany araka ny efa noteneniko hatrany amboloany teo fa sekoly fanta-daza maneran-tany ny THHM. Ny THHM dia mpanofana ary karakara sy mpampiditra n'ireny tanora sy olona miasa ireny anatin'ireny sambo lehibe croisera ireny. Izany hoe rehefa mavita fiofanana miaraka amin'ny THHM zany dia mahazo ilay certificat dia avy hatrany dia tonga dia misy sambo afaka mandray anao hiasa sady rehefa afaka ilay test présélection tahaka ny asa rehetra ianao. Tokongamba fa mazavazava izay momba n'ilay formation ka dia manentana antsika rehetrarehetra handray anjara fa professeur ary monja ny fandraisana anjara ny droit sy ny saram-pianarana rehetrarehetra ao anatin'ny vaivolana ny fianarana tsy vitan'izay fa mbola manana chance koa ianao azahoana asa aorian'ilay formation aorian'ny certificat. dia izay indray ny mpandarantsika tandroany misaotra ny monsieur Rakotatrou Jean-Luc nanaiky ny vahiny teto dia mametraka ny veloma mandram-piona amintsika tsirairay avy any an-tokantrano manaraka indray. Veloma toka. Veloma toka. Fampiaravantsika rehetra indray izahay eto amin'ny La Verdure. Toy ny isan-kerinandro dia manolotra promotion ny La Verdure fa ny promotiontsika amin'ity herinandro ity dia foie du poulet à la marocaine miaraka amin'ny
PHP, ity modèle izay mividiny mora dia mora moa izany satria dia 7,000 ariary monja izay rehetrarehetra izay na 7,000 ariary. Tsy vitan'izay fa mety mbola azahoanao speaker ihany koa satria fisarihana amin'ny 5 aby izao an'izay rehetra mandray anjara mividy an'ity promotion fois du poulet à la marocaine ity. Dia hoe mandramatsika izany fois du poulet à la marocaine izany. Tsara. Tsara dia tsara. Noho izany dia manentana antsika rehetrarehetra tsy salasala hakaty amin'ny verdure andray anjara amin'ny promotion izay tsara karainay amin'ny herinandro 3-4-5 ho avy izao ity fa sady ho voky ianareo no afa-po amin'ny hiranay maro isan-karazany tsy vitan'izay fa mety mbola herinao ihany koa no hitondra ny speaker mody. Lena matoko. Ho antsika eto Fianarantsoa ny manodidina. Te hanatanteraka ny nofinofinao ve ianao? Te hiasa amin'ny resamble lehibe ireny? Tonga hanatanteraka ny fandrianao ny THM, Troeline Entsimada, sekoly fanta-daza maneran-tany. Ao anatin'iray volana monja dia ho voafehinao ireto taranja ireto: spa, hôtellerie, tourisme, leadership ary ny teny anglisy. Ny alatsinainy eny amin'ny 10 Jolay ho avy izao no hanomboka ny fisoratana anarana ao amin'ny resto karaoke La Verdure Anjoma, akaiky ny dispensaire. Dia ao amin'ny TV Plus Fianarantsoa Ambalapaiso. Bâtiment, projet jeune leader. Ireo etsy ariary monja ny sara-pisoratana anarana, ahafahanao manaraka ny fiofanana rehetra. Marina fa ho toronana sertifika international ireo izay mahavita hatramin'ny farany ny fiofanana. Ary efa misy sambo lehibe croisière afaka indray asa izay navita fiofanana. Ny 9 aogositra hatramin'ny 7 septambra no hanaovana ny fiofanana ka manasa antsika rehetra ny handray anjara. Vonjovonjeo ary ny toerana fa ireo 5 tonga voalohany ihany no raisina. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoina laharana 034 06 852 06 034 40 238 18 na mandroata ao amin'ny compte Facebook Verdure Carax na Vision Event. Ny Vision Event sy ny TV Plus Fianarantsoa Ambalapaiso dia manolotra anao misy taom-baovao malagasy. Ka amin'izany no safidianana izay tovovavy mendrika mpisalotra ny anarana misy taom-baovao malagasy 70 sy 20. Vehivavy ianao mirefray metatra sy 80 na mihoatra, tsara tarehy, tia mifaninana, 70 hatramin'ny 520 taona. Tongava misoratra anarana ao amin'ny restaurant karaoke La Verdure Anjoma, akaiky ny dispensaire. Dia ao amin'ny TV Plus Fianarantsoa Ambalapaiso. Manomboka ny alatsinainy 9 Jolay ka hatramin'ny alakamisy 9 Aogositra amin'ny 2 tolakandro ny fisoratana anarana izay amin'ny sarany R1,00 ka vonjovonjeo ary. Hiavaka izy ity satria dia ahazo fiofanana maimaimpoana miaraka amin'ny THM na ny Troeline Entsimada mahakasika ny spa, hôtellerie, tourisme, leadership ary ny anglais ireo fifaninana rehetra. Fa ny tena vavam-be dia ny fialan-tsasatra any amin'ny Nosy Sainte-Marie ao amin'ny hôtel Libertalia ho an'izay mivoaka Pandresy. Marihana fa iantoana avokoa izay lany rehetra amin'ny fialan-tsasatra io. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoina laharana 034 06 852 06 034 40 238 18 na mandrata ihany koa amin'ny compte Facebook Verdure Carax na Vision Event.
mahay mira ve ianao? Mahay tononkalo, mahay tantaran-tsehatra, eny hatramin'ny fampimehezana. Vonona nampy ianao hanandratra izany talentanao izany la Verdure Restaurant Karaoké Anjoma Fianarantsoa. Amin'ny alalan'ny open mic. Ka fanao anareo ny sehatra isaky ny alahady amin'ny 3 ora hatramin'ny 9 ora hariva. Ho avoaka amin'ny fahitalavitra TV Plus Fianarantsoa Ambalapaiso sangan'asanareo mandritra ny herinandro. Hanomboka ny alatsinainy eny amin'ny 10 Jolay izao ny fisoratana anarana. Isan-kerinandro ny fisoratana anarana. Ato amin'ny restaurant Karaoké La Verdure amin'ny sarany mirary dia mirary 2 alina ariary. Tsy hanavahana fa rehefa mpanakanto vao misontra dia entanina avokoa andray anjara. Azo adino koa fa afaka manafana ny misy tombaovao malagasy izay atao tsy ho ela miaraka amin'ireo mpanakanto matianina. Ireo rehetra tonga misoratra anarana. Raha mila fanazavana fanampiny dia atsoy ny laharana 034 06 852 06 34 40 238 18 na manorata ihany koa amin'ny compte Facebook Verdure Carax na Vision Event.
fitaovantsika rehetra ny tokantrano izay manaraka ny fandaharana indray izahay. Araka ny efa fantatsika dia hankalaza ny taom-baovao malagasy isika mpianaratsy ho azy dia nandehandeha teny an-dalana teny izahay dia nanontany olona ny fahafantaran'izy ireo an'izany taom-baovao malagasy izany. Ireto avy ary mivaly tenin'izy ireo. Azafady salama tompoko. Seka manontany kely fotsiny. Hainao ve zany atao hoe taom-baovao malagasy zany? Haiko le izy. Inona natao hoe taom-baovao malagasy? Malagasy manontolo zany hoe mampiavaka amin'ny taom-baovao malagasy aby. Dia amin'io mety misy angambany hoe mampiseho mamalagasy. Dia mampiseho mamalagasy dia ao aby ny tolotsaina malagasy manontolo hita ao amin'anatin'ny taom-baovao malagasy anazy ao. Ia. Fanontaniana kely azy. Rovina izay fankalazana ny taom-baovao malagasy zay? Amin'ny volana ambony. Volana ambony, rovina moa zany volana ambony zay? Ny daty zany mbola tsy haiko fa ny volana ambony le taom-baovao malagasy. Volana inona moa zany tsika zao? Volana Juillet. Dia volana ambony zany volana aogositra zany? Ie. Seka marina ihany satria ny fankalazana ny taom-baovao malagasy dia amin'ny volana septambra fa tsy amin'ny volana aogositra. Zay dia fanontaniana ary hoe aiza no ankalazana ny taom-baovao malagasy io raha ianao? Amina février. Azafady misy fanontaniana kely mba seka apetraka. Hainao ve zany atao hoe taom-baovao malagasy? Azo atao hoe aiza ny azo atao tsy hoe milamindana. Inona ny ahaizanao ny atao hoe taom-baovao malagasy? Taom-baovao malagasy zany dia ohatran'ny hoe karazana fandiovana. Fandiovana? Fandiovana tsy nety taloha. Misy fotoana ary ve ankalazana ny taom-baovao malagasy? Fahalalako azy zany isan-taona. Isan-taona, volana inona? Tsy haiko. Io tsy hainao? Volana septambra zao ny fankalazana ny taom-baovao malagasy. Dia fantatrao indray ve hoe aiza no tanàna handray an'io fankalazana ny taom-baovao malagasy io? Tsy fantatro. Mahafaly anay no miteny anao fa eto Fianarantsoa ny tanàna mandray amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny taom-baovao malagasy. Ia, misaotra betsaka tompoko. Izay zany ny fahafantaran'ny olona ny atao hoe taom-baovao malagasy. Dia izay ihany koa no namarana ny mpandaharantsika tandroany. Misaotra antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany mametraka ny tena mandram-piona amin'ny manaraka indray.